Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma iFeel Prime sy FM Prime sady mahazoa bonus data isam-bolana mandritra ny enim-bolana hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tena tsy hitako izay maha malagasy an'lah lesy. Elah moa izany no hitako eto fa ilay sy ny tanora be dia be io dia tsy hitako izay maha malagasy. Very mihitsy ny maha malagasy antsika, very. Gasy, gasy, gasy. Eny e! Ny hoditry an'lah dia gasy fa ny ato anatin'ny atidohan'lah ato a. Ipod. Ino? Ya za nefa hipody aty an-tanindrazana e. Ipod. Tan'lah zany. Eto ny tanindrazako eto, za eto milevina. Tsy azon'lah le izy. Ipod. Ay. Tsy mazava amin'lah ny raha tegna tiako tarognina amin'lah. Fa za gasy e. Ny niaino vahiny a, fantarina sy fehezina fa ny tena tsy ariana. Zay ny gasy. Ah fa zay de zay aloha ny lokoko fotsiny, gasy za malagasy ray sy reny malagasy tanindrazako Madagascar. Fa ny ao anaty atidohan'lah ao tsy malagasy intsony. Ah malagasy ah tena malagasy tena malagasy ah. Ka porofoy amiko zany fa malagasy elah. Ka mametraha anao fanontaniana. Zao zao ririnina, dika inona amin'lah zao ririnina? Mangatsiaka, manara. Zay no mba fantatra hoe mangatsiaka dia manara ny andro. Rehefa ririnina dia didipoitra zany. Ya manao didipoitra. Inona ny atao hoe didipoitra? Inona? Ah, didipoitra palitako, didipoitra palitako. Dia inona ny atao amin'izany? Tapahana le maintsikalaintsy. Hitanao izany? Fa aiza ny foatra? Ny foatra ambony. Eo no tapahana? Ah, le ary ambany. Hitanao izany? Dia mitarotaro-poana. Hain'lah zany ny atao hoe didipoitra? Eny hoa, hasoavana. Didiana, didiana no ensclins, didiana mba hipoitra, hagnasoa ny havana. Fa tsy hoe didipoitra, didipoitra. Tadin'lah ny zavatra notaromin'ny zokiben'lah. Fa lasa. Didiana hipoitra, zay no didipoitra. Fa tsy hoe nifoatra an'lah didiana tamin'ny mbola vao latsaka lah dia efa nodidiana. Zay moa vao an'lah zay miteniteny foana. Fa ovay zavatra hafa re, hoe mba ataovy an'ireny zany ange zavatra Sarotra. Sarotra. Fiteny ahodikodina jeu de mots. Sarotra. Ie, atao hoe sarotra fa mba ataovy ohatran'ny hoe atao hoe ankamantatra, ohabolana, Zay ny raha. Zao ary zao, misy fitenin'ny mpanjaka malagasy fahiny manao hoe ny ranomasina no va, ranomasina ny va. No va et vient. Ny ranomasina no va et vient? Hitan'lah zany fa tsy malagasy mihitsy lah. Zany ny tenin'ny mpanjaka malagasy fahiny zany, ny ranomasina no valam-pariako. Ah, zany tsy hain'lah zany. Ataoko hoe mbola sarotra anie zany. Fa ty ary tena misy teny malagasy anankiray zay tena fa fitenin'ny ray aman-dreny ankehitriny. Ny hazo novaniko lakana, ny tany naniriny no. Ny hazo novaniko lakana, ny tany naniriny no. No misy zezika. Tsara aloha, mahafinaritra ahy miresaka aminao rangah, misy fanalan'andro. Tany naniriny misy zezika. Ahoana moa ny haniry le hazo raha tsisy zezika eo? An? Zany hoe misy mandefa zezika zany anaty ala be agny. Ah, eh, eh. Tany naniriny tsara. Tsara rangah fa. Ty ary misy teny malagasy anankiray zao. Inona ny fototenin'ny enemana? Inona? Enemana. Teny malagasy avy aty anivon-tany zany, enemana. Inona ny fototenin'ny enemana? Fototeniny? Fototeny. Nem. Aleo rangahy tsika misaraka aloha. Magnahirana be miaraka miresaka aminao. Enemana zany a, enina, six amin'ny teny frantsay, six in english. Maizina be iza Marco a! Boum! Mangina be iza Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Lao baty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va inona? Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, Tourake, natolotr'i Nirimage.